Bijouterie Pantsou, manolotra anao ny logité. Fa ahoana kina tandry mampafotsy an'ireo ohatr'izao Satria za mampiasa Blossom White. Blossom White, éclaircit votre peau. Tiny tena izy rasoir Supermax. Supermax ny rasoir mora indrindra eto an-tanàna. Ariary dimanjato zay lalovany malama. Sanifère, le meilleur. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Charbon-bout manolotra ho anao ny logité. Charbon-bout, madio, mateza, mora ampiasaina. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarabanao mijery ny logité amin'izao zoma fafolo ny volana May 2020 sy roa arivo izao ary dia manasa anao ihany koa izahay hijery izay fampalam-baovao izay hatramin'ny farany ireto ary ny vaovao isan'ny ho hitantsika ao anatin'ny tapany voalohany. Nafindra any Fianarantsoa ilay lehilahy namono nahafaty an'ny nana tovavy hita faty teny maozole efa taona lasa izay tokony mbola nefa ny sazy anterivozina 20 taona antsiafa io lehilahy io. Tazomina vonjomaika any amin'ny fonjany io sy ny lehibe ny ratsamangaika ny vomier ramaleo tena misahana ny fifidianana CED any antoerana amin'izao fotoan'izao. Iroso amin'ny fandanian'ilay volavolan-dalàna amin'ny fiainitety vola 20 sy roa arivo ny filakevitry ny minisitra raha ny taratasy fampahafantarana navoaka ny fiadidiana ny Repoblika Androany. Mitohy ny ady ataon'ireo mpampiteraka na ny rasazy dia ny ampitomboana isa sy ny ahina ny fandriam-pahaleman'izy ireo afana mivelatra ao anatin'izay fampiterahana izay. Any ivelany taorian'ny hetsika nataony iraky ny tafika frantsay tao Benin dia votsitra androany ireo takalonaina no tanan'ireo jihadista tao amin'ny efitry Sahel. Ireo no isan'ny hoaranao anatin'ny logité amin'ity takariva ity avy hatranisika dia andao hiditra ao anatin'ny à la une. Araky nefa nampitainao teo dia tranga mpiara-monina sy toyanarara ny tranga taona maromaro izay no hidirantsika voalohany ao anatin'ny fampalam-baovao ho amin'ity ariva ity satria dia nafindran'ny Fianarantsoa ilay lehilahy namonina faty an'ny nana tovavy hita faty teny maozole efa taona lasa izay tokony mbola honana efa sazy anterivozina 20 taona ao tsy afa nefa io lehilahy io saingy nafindra toerana ndraiky amby 20 septambra lasa teo raha araka ny vaovao voarainy fianakavian'ny nana tsy nankasitraka izany izy ireo ary mangataka ny ijereny tompona andraikitra akaiky izao raha izao Pierre Dina ry Zafindramanina sy Zo Randriantsalama no mitatitra ny antsipriany toy ny ity raha ity. Ny taona 20 septambra 2022 lasa teo no fantatra fa nafindra any Fianarantsoa ilay lehilahy namonina faty an'ny nana tovavy izay hita faty teny maozole ny taona 2022 ratsahivina nefa ny 20 May no nahiditra nefa ny saziny teny Tsiafa io lehilahy io manao asa anterivozina 20 taona an-tranomaizina. Dia gaga ny tendranay zany amin'izao fotoan'izao araka izany retika izany fa dia hoe tsy eny tsy afatsony ilay olona amin'izao fotoan'izao fa nafindra teny Fianarantsoa tena vaovao marim-potitra ilay izy dia manontany teny zay miantso ny tompona andraikitra zay efa ahoana zany toe-javatra izany. Ilay olona moa avy any Fianarantsoa rahateo dia asa hoe mihitsy fandraisana ve zany zavatra izany fa aminay mampiay azy zany ary miteraka olana eo aminay tsy mbola mankasitraka ny didiny vokatra eto ny fianakavian'ny nana raha ny filazany iray ny androany mantsy dia tsy mifanaraka tamin'ny abibiana nataon'ilay tovolahy ny sazy mivoaka. Cassation zany nefa natao satria tsy manaiky an'ilay didy zay dia nandefa kasa nanao cassation zay izy mbola miandry hatramin'izao mbola tsy esy valina koa mandraky teny androany dia mitaky zay hoe mandra-pahafaty ary araky ny afatry ny filoham-pirenena
dia zay namon'olona ary io tena niaika izy namon'olona fa tsy misy hoe ahoana na dia marina raha mety mbola misy complice. Feno efa taonandroany nahafaty anina anaty ny mozole mbola misy olona hafa voaroaroa amin'ny ora io raha araka ny fanazavana mbola mitoy araka izany ny fikarohana azy ireo. Ijanona ny antsimony Madagasikara iny ihany isika tazomina vonjimaika ao amin'ny fonjany Osy ny lehibe ny Ratsamangaiky ny Vomiera maleo tena misana ny fifidianana ny CED any Osy any fanambotsinana lisy-pifidianana sy fanomana tetika angalaram-bato mialohan'ny fotoana mba hampandaniana kandida iray amin'ny fifidiana solombavam-bahoaka no fiampangana izay tompona ndraikitra izay ny fomba itokisan'ireo tompona ndraikitra any amin'ny faritra hafa no mbola ayainy ireo mpanara-baovao ary dia miezaka manome toky avy amin'ny avy ao anivony seny fanadiadiana entiny Jerry Edouard Sidolphe Rakotinye. Nampitarainy ireo kandida sasany sisy fokontany tao Iosy ny fihetsiky ny lehibe ny CED tao antoerana. Nisy ny famitorana natao ary ny afara tamin'ny fitazomana ilay tompona ndraikitra noho ny fampitomboana anarana ao anaty lisy-pifidianana sy fanomanana tetika hangalaram-bato mialoha izany. Kandida iray mirotsaka ho fidiana solombavam-bahoaka ao Iosy no saika hisitraka ny vokatry ny hosoka. Efa nampandrenesana ny birao ny Seny Foibe ary mbola azo arenina ny fahadisonina ho izy ireo. Nandefa teknisianina avy aty amin'ny Seny Foibe nakany Iosy zany ny Seny ino moa ny ataon'ireo mba hijery an'ilay listra, hijery maso an'ilay listra, eo ihany koa ireo le chef fokontany, zay sady mpikampana ao anatin'le CLR eo izy tsika teo dia hojerenao iza ireo le olona tsy tokony ao anatin'ny lisy-pifidianana nefa nampidirina ao anatin'le lisy-pifidianana mba hahafahana manitsy an'izay le trangan-javatra izay zany mba hananatsika fifidianana zany araka ny tokony ho izy. Amin'ny fafito amby roapolo ny volana May, ny 15 ny volana May zao moa no faranana tanteraka lay registre-pifidianana eto amin'ny firenena na ny registre électoral national dia melohan'izay zany mba ho iravina io le zavanitranga ny Iosy io. Efa eny anivon'ny fitsarana ity raharaha ity saingy fantatra fa efa misy toerana maro na ny resam-pitarainana ihany koa. Efa niteraka resabe ny fifidianana farany teo ary izao mitady hiverina izao indray ny fampiasana hosoka amin'ny lisy-pifidianana. Ny fomba itokisan'ireo tompona ndraikitra any amin'ny faritra hafa no mbola iahin'ireo mpanara-baovao. Miezaka manome tokony avy eo amin'ny Seny raha milaza fa manolo avy hatrany ireo CED handraisana fitarainana. Andro fahatelo amin'ny fampielezan-kevitra mikasika ny fifidianana solombavam-bahoaka dia nanao fitsidiana tany amin'ny fokontany ny kandida vonina sy vanina mipetraka sahady ny fifampitokisana eo ny Mamitiny Razavamandimby sy ny mponina tsy maintsy tafapakany amin'ny tompona ndraikitra ary tadiavana vahaolana ny fahasahiranana misy eny anivon'ny fiarahamonina hoy ity kandida ity raha ny ahoana tamin'ny mponiny Mahazo Arivo sy ny manodidina azy ho Malary. Miakatra ny maripana amin'ny fandraisan'ny boriboritany faharoa ireo kandida ny vonina sy vanina ny mponiny Volosarika Ambatoroka indray no nihaona tamin'ny Mamitiny Omaly nanankina ny vahoaka tatiny etaeta sy ny maharary azy ity kandida vonina sy vanina ity raha nitsidika azy ireo Omaly. Tao anatin'ny 3 andro nanaovan'ny fampielezan-kevitra dia tsy sapasahady fa mipetraka ny fatokisan'ny vahoaka ity kandida ity izay nametraka fa azo atao ny mitady vahaolana amin'ny zavatra misy iainan'ny vahoaka ary manana adidiny amin'izany ny solombavam-bahoaka. Solombavam-bahoaka afaka iain'ny vahoaka mandrakariva no ilaina hoy izy fa sy olona anao tsidipahitra isaky ny 5 taona anaty fampielezan-kevitra ihany. Izany indrindra no nahatonga azy ametraka ny fandio mba anao ny soa ifamizarana amin'ny fanaovana asa sosialy sy anasoa ny fiarahamonina. Milotsaka solombavam-bahoaka satria isika dia tsy nanana olona ny solombavantsika anika mijaly na ny bassin aza tsy mandeha isolombavanareo iady ahafahana mazo ny bassin io andeha zay tompoky lasy tompoky vazy dia vahaolana ao anatin'ny fandio ny tatava-hevitra anamboarantsika andreo tompoko dia zao zavatra atao io fandio io fikambatsagatsika menakavy dia ianareo no mpikambana ao anatin'izay fandio zay
dia ny anjara asan'ny député mitady ny mpiara-miasa anatsivolatsika ahafahana manamboatra ny bassin io. Iza dia milatsaka indépendant, za tsy mitondra anarandray, za tsy mitondra ny anaran'ny mpitondra, fa za mitondra ny anaran'ny vahoaka tompoko. Zany hoe ianareo vahoaka amin'ny patronko. No mariny Mamitina fa amin'ny maha-kandida tsy miankina azy dia hiasa malalaka izy ho tombontsoan'ny vahoaka fa tsy hanaraka na baiko na toko na irak'olombitsy. Raha ny tandroany miha-matevina hatrany ireo mpanaradiany Mamitina tao anatin'ny herinandro niritsahan' ity kandida vonina sy vanona ity dia tsapa fa mangetaheta olona vaovao sy madio tanana ny fiarahamonina. Izay tanana rehetra nolalovany dia tomefy olona ny arabe ary naneho ny hafaliany maloana ity kandida ity izay antenainy fahitana ny teny nomeny ary sahijoro amin'ny heviny fa tsy anaradren-drano na anohitra be fahatany. Mila olona misolo tenatsika mba mampafantatra ny fahoriana sy ny zavatra manahirana atsika aty amin'ny faritra aty. Tsy lavitra misy ny lampam-panjakana fa etsakaketsy fa entiny efitsika dia sahirana. Marina sa tsy marina? Lasa tokony azo fironina ny anatin'ny fiarahamonina any fa saingy tsisy fanampiana avy amin'ny fanjakana. Za dia hiady mba hisian'ny famoronana asa ho an'ny malagasy satria zany no antony ialana amin'ny fahantrana tompoko. Rehefa ao anatin'ny antenimero dia mandeha amin'izay ilay atao hoe malety isan-karazany ireny, fividianana sy fanimbana olona ny ao anatin'ireny. Fa isika manomboka izao dia tsy manaiky tsony ny isian'izany kolokolo zany ao anatin'ny antenimero-pirenena fa dia ho tabatabatsika izay manao malety sy kolokolo tompoko e. Fa ny tenako dia efa tamin'ny roa taona talohan'izao nanao fanambaram-pananana entiko anaporofona amin'ny olona fa sady madio ny fitantanana ny tsy hangalatra ary tsy hangalatra mihitsy ny volam-panjakana tompoko. Hita sotra sady ny fironana ho amin'ny Mamitina raha fehezina ny zavatra nisy nandritra izay herinandro ny fampelezan-kevitra izay. Ny alahady 12 Mey indray izy ny fampitaona amin'ny mponina ao amin'ny boriboritany faharoa amin'ny fampisehoana goavana eo amin'ny kianja Antanimenabe Androndra. Andeha aloha isento anatina minitra vitsy monja ary dia miverina eto indray anao izay fampalam-baovao izay rehefa avy eo. Tafaverina ato anatin'ny logitenao amin'izao amin'ny 7:00 mahery 40 minitra izao toizana avy hatrany fampalam-baovao iroso amin'ny fandaniana ilay volavolan-dalàna mifehy 7.24 ny filan-kevitry ny minisitra raha ny taratasy fampahafantarana navoaka ny fiadidinan'ny repoblika androany amafisy ny fanambarany kosa nefa fa mialohan'izay dia isy aloha ny fandiniana amin'ny antsipiriany ny volam-pandaniam-bola voasoratra isaky ny ministera tsirairay olijera teo ny HCC raha mifanaraka amin'ny lalàna fototra ny rijanteny nandrafetana izay volavolan-dalàna izay andeha hoarana ny andidiny mikasika ity vaovao ity. Efa ho ateloana izao no nandiniana amin'ny antsipiriany eo anivon'ny filan-kevitry ny minisitra ny volavolan-dalàna itsvolana mifehy ny 7 sy mpanitsiny ho an'ny taona 2024 raha ny hita ao anatin'ny fampahafantarana navoaka ny fiadidinan'ny repoblika androany. Voalaza fa isy ny fijerena isanandininy sy isanandalany ny volavolam-pandaniam-bola voasoratra isaky ny ministera tsirairay avy ametrahana fanjakana tsara tantana sy fanarenana ary fampandrosoana miantraika amin'ny vatana amin'ny vahoaka. Nazavaina ao anatin'ilay fampahafantarana navoaka ny fiadidinan'ny repoblika androany ihany koa fa iroso amin'ny fandaniana ilay volavolan-dalàna ny filan-kevitry ny minisitra aoriany ny fandaliana natao. Amoaka diditsvolana ny filohan'ny repoblika ary aorian'izay dia andefa izanany amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Ahafahan'ny HCC mijery raha mifanaraka amin'ny lalàna fototra ny rijanteny mandrafitra io volavolan-dalàna io. Rehefa vita kosa izay dia hivoaka ary ho azo ampiarina ny teti-bolam-panjakana 2024 amafisiny ity fanambarany ity fa ny lalam-panorenana no manome fahefana ny filohan'ny repoblika amoaka lalàna sy andray itsvolana hitondrana ny tany sy ny firenena araka ny andininy 500 noho ny fanomezam-pahefana nomeny ny antenimera azy.
vaovao hafa tanteraka indray namady vola amin'ny tentina eo amin'ny 10 hetsy sy iray tapitrisa dolara natsarana ny rafitra ara-politika sy tantanana ny voka-dratsy ny loza voajanahary ary ny fiovaovan'ny toetrandro ny avy amin'ny banky iraisam-pirenena tsy mitsahatra mitombo tokoa mantsy ny voka-dratsy ateraka izay fiovaovan'ny toetrandro sy ireo loza voajanahary mitranga eto Madagasikara izay no izay indrindra no antony ilana ny fanatsarana ny lesoka eo amin'ny rafitra misy ny andravonana ny asa ataon'ny tsirairay hiatrehana ny loza voajanahary nisy ny atrikasa mikasika izay indrindra tanterahana andro any ary isan'ireo nanatrika izany Pierdina Razafindramana sy Zo Randriansalama. Ireo mpamboly matetika no misedra ny voka-dratsy ateraky ny fiovaovan'ny toetry ny andro sy ny loza voajanahary izay mandalo eto Madagasikara. Tara ohatra ny orana na indraindray tsy misy mihitsy izany ho an'ny faritra sasany. Miteraka fahatarana eo amin'ny toe-karena izany satria mihena ny vokatra isan-karazany. Ireo loza voajanahary dia miamafy ary milaza miara-mahititsika miteny an'izany satria rehefa tonga ny fahavaratra dia hitatsika reny tondra-drano reny tonga ny cyclone dia hitatsika hoe miamafy reny cyclone reny ary ny haitany koa dia hitatsika fa miamafy any atsimo any izany hoe na ny aty an-tanàn-dehibe na ny any ambanivohitra dia efa tena misedra izany fiovan'ny toetrandro izany. Efa ntaona maro no nitady hevitra hiatrehana ny loza voajanahary sy ny fiovaovan'ny toetry ny andro ireo tompon'andraikitra sy vondrona samihafa. Isan'izany ny cellule de prévention et gestion des risques na ny CPGU. Izy ireo izay nahazo famatsim-bola mitetina 10 metsy sy iray tapitrisa dolara avy amin'ny banky iraisam-pirenena. Anaovana an'ilay atao hoe préparation de l'environnement favorable amin'ny phase 2 izay misy projet d'investissement ho atao ao anatin'ilay stratégie espiciaire na stratégie pour la résilience climatique izay natao tanatin'ity phase voalohan'ny PPCR ity. Tafiditra anatin'ny fomba hiatrehana ny loza voajanahary sy ny fiovaovan'ny toetry ny andro izao atrikasa no tanterahana teto amin'ny banky iraisam-pirenena androany izao. Nentina anatsarana indrindra ny fomba mampanao ny ireo mpisehatra amin'ny tontolo iainana sy ny loza voajanahary. Fa tonga omaly teny Ivato ny fiaramanidiny vaovao hanatevin-darana ny fitaovam-pitaterana kompania mpitaterana bakabaka Ethiopian Airlines mamitohy Madagasikara amin'ireo firenenkafa fiaramanidina Airbus A350-900 izay isareo raitra sy manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ary efa nahazo fahazondalana amin'ny sidina ho ataony. Ratsivina dia mpikambany Star Alliance izay manazotra tsy latsaky ny 20 eratany sy fiaramanidina zato eo ny Ethiopian Airlines sidina isan'ireo vao nosokafana tatoato ohatra ny tany Istanbul sy ny any Rosia ihany koa. Lafim-baovao hafa mitohy ny ady ataon'ireo mpampiteraka na antsoina ihany koa hoe mpampivelona na ireo rasazy dia ny ampitomboana isa sy ahina ny fandriam-pahaleman'izy ireo mba ahafahana mivelatra ao anatin'izay fampiterahana izay hatramin'izao aloha dia mbola vitsy ny isan'ireo rasazy eto amintsika raha oharina amin'ny isan'ny mponina izay tokony ho 10,000 isaky ny rasazy iray raha ny fenitra taky ny vondrona iraisam-pirenena momba ny fahasalamana ampienana hatrany amin'ny roa ampatelony reny sy ny zaza maty eo ampiterahana no isan'ny tanjontsika saingy tsy ho tratra izay raha toa mbola mitohy izay tsy fampina rasazy na ny mpampivelona izay hoarantsika ny andindiny ity vaovao ity. Azo ny alana ny 9,900 ny fahafatesana na tsy fihetezany zaza sy ny reniny teo ampiterahana raha toka voara-maso sy notronona rasazy mahafetsahany asan'izy ireo. Raha ny tahan-kapeny avy amin'ny UNFPA tsy misy afa-tsy 4,200 reny ihany no misitraka ny asan'ireo mpampiteraka no ny antony maro. Namafisy ny fianakaviam-ben'ireo rasazy izany satria avy-roen'ny mponina napetraky ny OMS ao raisin'ny rasazy an-tanana no sahan'ireo mpampiteraka eto Madagasikara. Dia tokony rasazy iray ho an'ny mponina 10,000 eto Madagasikara nefa mbola tsy izay fa rasazy iray ho an'ny mponina 9,000 sy 1 alina. Hitanareo amin'izay fa mbola be dia be ilay ilaina.
mbola maro koa zany reo CSB raha ny lafi ny ara-panjakana ny jerena eo amin'ny ministère ny santé maro reo CSB mbola tsisy rasazy dia izay ny nangatahanay amin'ny ministère hoe mba ho fenona rasazy raha tiana ny apidina aingana n'ilay tapahafatesan'ny reny a. Mbola lesoka mampandringa ny asam-pahavelona ny tsy fahatombana ny fampiofana azy ireo amin'ny fifehezana izay asa izay. Ny ministera izay fanandray fepetra dia ny ampitsarana aloha ny fisokafandreo sekoly tsy miankina mpanofana ho mpanampy an'ireo mpitsabo. Teboka iray ilaina fijerena akaiky ny fiahinan'ny ain'ireo mpampiteraka alefa miasa any amin'ireo toerana lavitra andrina ho ihany kosa ny ho lavitra. Rehefa mba alefa lavitra le rasazy amma eo mahavehivavy na dia efa mitovy zo amin'ny lehilahy eo koa ny hoe ny sécurité dia tena mba iangaviana mihitsy hoe rehefa mba manome rasazy zany ny ministera amin'ny fahasalamana dia tokony mba isy le fiaraha-miasa satria amin'ny ministera sasany indrindra amin'ny resaka fiahiana azy ireo eto amin'ny lafin'ny sécurité moa no tiako tenenina. Misy sady manjato sy sivy arivo ireo mpampiteraka eto amintsika amin'izao fotoana ary vehivavy daholo. Tsy mbola nisy lehilahy malagasy ny safidy izay lalam-piofanana izay. Raha ny fanamariana nataon'ny fikambanan'ireo mpampiteraka eto Madagasikara. Efa maro anefa ny lehilahy mifantoka amin'izay asa izay any Afrika, Eoropa sy Amerika. Ny kolotsaina sy ny fiarahamonina ny taizana ny malagasy no antony nahatonga izany hoy izy ireo izay nanamarika ny andro eran-tany ny sage-femme teny amin'ny hôpitaly Joseph Ravoangy Andrenaval. Famikirosofana ny tontolo iainana vokatry ny toetrandro miovaova hoy ny talen'ny centre social ARUP lasibatry ny fiantraikan'izay fa sy mba ny tontolo iainana izay indrindra i Madagasikara ary isan'ny olona nateraka izany ny tsy fahampiana ara-tsakafo sosikevitra rosin'izy ireo ary ny fampihavanana ny olombelona indray amin'ny tontolo iainana ho avotra raha teo izany mandritra ny fanamariana ny andro ny asa sosialy izay ho tanterahana eny Faravohitra manomboka ny tapaky ny volana May izao. Mariky ny fampitehan'ny tontolo iainana ny fiovaovan'ny toetrandro hoy ny filohan'ny filakevim-pitantanana ny birao ifandraisan'ny mpampiofana ny tontolon'ny tantsaha na ny BIMTT izay sady talen'ny centre social ARUP ihany koa. Lasibatry ny toetrandro miovaova ny tantsaha satria lasa mikorotana ny fambolena. Ankoatr'izay nefa lasa miova ihany koa ny fomba fisainan'ny olombelona rehefa miova ny tontolo iainana. Raha ohatra ka hoe miasimba ny tontolo iainana, miaripaka ny ala, ho lasa désert zany ny faritra sasany, nefa tsika tsy zatra ny aina salameo anaty désert, dia hoana indray fomba iainan'ny olona amin'izay zany. Izay ilay anaovana ampianan'olona lakolosy. Tsika ao anaty zany paradisa ange Madagasikara. Ka tokony ho sarotiny dia sarotiny tsika zany handray anjara amin'ny fiarovana ny tontolo iainantsika. Vahaolana aroa sotiny fanabeazana ny olom-pirenena dia mbola kely anana kolotsaina tia mikajy tontolo iainana. Eo ihany koa ny fanajana ny fahadiovana ho fisorohana ny fiparitana ny fako plastika ary indrindra ny fampiarana ny fambolena an-tanan-dehibe satria voalaza fa olana teraky ny fiovan'ny tontolo iainana ny tsy fampiana ara-tsakafo. Afaka mamboly zavatra ngeto amin'ny tanan-dehibe. Tsy mila mandeha any ambanivohitra nge fa afaka mamokatra salady. Na eo anao amin'ny gony na zavatra kely dia afaka mamokatra salady hohaninao. Sady manatsara ny tontolo iainana mamboly zava-maitso anao no manome sakafo. Isan'ny omendanja ary izay lafin'ny tontolo iainana izay mandritra ny fanamariana ny andro ny asa sosialy izay ho tanterahana any amin'ny ivitoerana ARUP Faravohitra ny 12 amin'ny 12 May izao. Lohahevitry ny hetsika amin'ity ny hoe fampihavanana sy fahamarinana andry ny fiarahamonina mirindra ka ao anatin'ny fandaharam-potoana ny lahadinika samihafa iresana ny kolotsaina malagasy sy ny fampihavanana ary ny fampihavanana ny olombelona amin'ny tontolo iainana. Fanisan'ny firenena voalohany nanaiky ny ara-iasa amin'ny Chine Madagasikara ao anatin'ilay tetikasa la ceinture et la route. Ity tetikasa ity izay isan'ny mamelona indray ny lalan'ny lande nandritra ny fifaneraserana ara-barotra eo amin'ny Eoropa sy Azia ary mifototra amin'ny seha-piariana isan-karazany
nisy ny fanaovana tatitra mikasika izay dia ny forum de la ceinture et la route andian'ny faharoa androany fotoana ho an'ny Chine izao izarana ny paikady mpampandrosoany manerana an'izao tontolo izao araka ity fanadiadiana entiny fenoaja Ariana sy Dolph rakoty ny aina ity. Ho velomin'ny Sina indray ny lalan'ny landy rehefa maty nandritra ny taona arivo maromaro. Tamin'ny taonjato fahadimy ambin'ny folo no nanomboka alefy ity lalana ity, izay lalam-barotra ny fandraisan'ny Eropa sy Azia. Mahita Sina fa ilaina ny fameloman'io lalana io mba ahafahana mampiray ireo firenena nanalovana izany tamin'ny fotoanany Siny. Tsy nivarotra any anefa no iantefana izany, fa miditra amin'ny sehatra maromaro raha ho an'i Madagasikara manokana. Madagascar et la Chine ont progressé activement la coopération dans le cadre de l'ICR en matière. Ao anatin'ity tetikasa ity dia mizara efatra ny sehatra mikasika Madagasikara, eo amin'ny lafiny toe-karena, ara-barotra, fahasalamana, fampianarana sy ny kolontsaina. Tao anatin'izay dia nahitam-piakarana 4.6 isanjato ny toe-karena satria manodidina ny $1 miliara Amerikana izany ho an'ny taona 2024 fotsiny. Manodidina ny 8.5 miliara ny fanondranana entana nataon'ny Madagasikara tany Sina ary 8.3 miliara $, Amerikana ny vola miditra noho ny fivezivezen'ny olona teo amin'ny firenena rotonta. I Sina no mpiara-miasa ara-toe-karena voalohany ho an'i Madagasikara ary izy ihany koa no firenena manondrana entana be indrindra eto an-toerana. Anampy ny firenena amin'ny fampandrosoana ny fidirana ao amin'ny tetikasa le ceinture et la route araka ny fanazavana. Anisan'ireo firenena voalohany nanasoniny memorandum mikasika ity tetikasa ity Madagasikara. Manapirofo ny fahavononan'ny Madagasikara amin'ny fandraisana anjara ity tetikasa ity izany. Anampy be dia be amin'ny fampandrosoana eto an-toerana ihany koa. Firenena 420 sy fikambanana iraisam-pirenena 13 no nanasony ny fifanarahana. Efa mandalo fandravonana amin'ny drafimpandrosoana sy fiara-miasa amin'ny firenena mikambana, ny ASEAN na ny fikambanan'ireo firenena any amin'ny faritra Azia Atsimo atsinanana, ny vondrona Afrikana sy ny vondrona Europeana ary ny vondrona ara-toe-karen'ny Azia sy Eropa mitambatra araka ny lahateny nataon'ny Xi Jinping filoham-pirenena sinoa ny tetikasa. No tanterahina tany Sina ny 20 hatramin'ny 17 aprily lasa teo ny lahadinika faharoa mahakasika ny inisiativa ceinture et la route izay nandraisan'ny firenena maro anjara, ijerena miaraka ny paikady mpampandrosoana ho an'ny firenena rehetra voakasika izany. Manomana tolotra miavaka ho an'ny mpanjifa ny bazary arivo raha ampitso sabotsy faradoboky ny etsika isan'izany fanaovana liquidation an'ireo entana izay ho aranty eny amin'ny parviana Analakely. Tsy misy raha teo ny fidifidirana ho an'ireo izay liana sy tonga mitsidika eny an-toerana ao anatin'izay etsika ara-barotra izay. Andro fahatelo ny etsika bazary arivo ny androany zoma volome. Betsaka amin'ireo mpandray anjara eto amin'ny parviana Analakely no manao liquidation ho fanomezana fahafapo antsika mpanjifa ary vao maika iroborobo izany ho amin'ny rahampitso sabotsy andro ny faratoboka. Efa misy liquidation manomboka androany ary ny rapitso ny tena liquidation total. Tongava fa misy sakafo sahazanareo aty misy isan-karazany ihany koa. Ny fanaka ihany koa mbola be dia be armoire, ny fitoerana télé dia eo ihany koa ireo karazana kiraro isan-karazany lamaody misy hoe mividy iray dia mahazo iray. Dia ny bazary arivo dia mampatsiahy anareo fa rapitso ny farany dia tongava maro. Mananika ny roanjato ny trano efa azodiana mandritra ny bazary arivo izay ahitana ireo kojakoja rehetra ilaina. Dia misy blouson cuir amin'izao efa andro mangatsiaka izao dia eo ihany koa ireo karazana kilalao an'ny zazakely tototika izao antsika misy ireo karazana volafotsy ihany koa midiato ny poketra lamaody dia tongava reto tongava maro fa hitanareo daholo ny zavatra rehetrarehetra atao amin'ny parviana Analakely. Mariana fa tsisy fidifidirana ny bazary arivo izay tanterahana aty amin'ny parviana Analakely.
Andray anjara ao anatin'ny hetsika tsenabe ny sakafo tanterahana eny amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina ny traiteur chef Aina Tranoeva izay manolotra manokana ny manodidina ny sakafo mampiavaka ny vokatra izay entin'izy ireo mandritra ity hetsika ity ny glasy andeha rahantsika ny andindiny izay. Mahazatra ny rehetra ny mahita glasy amin'ny loko mazava na marevaka araka ny tiro mampiavaka azy. Eto anefa dia nahita hevitra vaovao i chef Aina, glasy amin'ny lokony maintimainty ary rarahana amin'ity tsiro maka endrika potim-bolamena ity. Ho an'ny traiteur chef Aina tia manao zavatra miavaka foana na amin'ny événement mariage na événement cocktail tsotra na événement ohatran'izao foire zao. Dia androany zay manolotra glasy maintimainty, glasy noire dia ampiarahanay amina podrana volamena 24 carats le izy. Vidiny 2,000 ariary. Zay ny vaovao ankoatran'izay concept anay le man versus food mofo ngeda be ohatra ny hitantsika tato aoriana tato sandwich ngeda be zavatra ngeda be tsy lany lanina ho an'ny mpianakavy zay ny offranay. Zava-baovao anazy dia misy secret ao anatiny. Izy aloha dia hoe tsisy hoe makarary fa standard à base na crème ny afaka teneniko dia ohatran'ny glasy rehetra ihany fa namorony zay nampiana zavatra tao anatiny nampalasa maintimainty azy zay ny afaka teneniko. Ampahafantarina mandritra ny tsenabe ny sakafo ity glasy ity efa betsaka ny nanjifa ary afa-po avokoa ankoatra ny fanalana etaeta nefa dia karazan-tsakafo maro ihany koa no atolotry ny traiteur Aina. Mampiavaka azy ireo ny fikarakarana sakafo fihinan'ireo Amerikanina sy ireo tsakitsaky isan-karazany. Masarika indrindra amin'ny maso zao ireto mofo goavana ireto anamboarana sandwich na burger goavambe ihany koa. Rehefa tonga aty amin'ny ty foire aty ianareo dia afaka miresaka amin'ny traiteur chef Aina raha karakara lanonana fety mariage dia mahazo contact mijery eo amin'ny page Facebook traiteur chef Aina dia mahita ny karazana atolotra dia misy fihenam-bidy atolotray. Dia raha resaka sakafo fotsiny indray dia efa miomana izay ato ao ny spécialité anay rehefa fety ohatr'izao revy américaine dia niteneniko teo man versus food l'homme contre la nourriture hamburger dia afina fromage be hena zavatra ohatr'izay zany ny atolotray dia misy tacos ao misy burrito sy be da be le karazany zany sy nakin. Ny glasy 2,000 ariary dia ny sakafo eo amin'ny 3,000 ariary 5,000 ariary dia 10,000 ariary. Dia izy misy 10,000 ariary misy 50,000 ariary le grand sandwich be fa na olona 10 raha tsy malany grand sandwich. Efa natao ho an'ny fianakaviana le tarifa zany ho an'ny olona mitambatambatra. Mirary ary natao takatry ny olon-drehetra ny sakafo amboarindry zareo amin'ny traiteur Aina. Rehefa tonga atao amin'ny palais des sports nareo dia vao miditra mivavahady dia mahita sokatra hoe traiteur chef Aina dia eto misy anay. Sinon raha tsy afaka mandalo aty nareo dia tsotra be jereo ao amin'ny page Facebook traiteur chef Aina dia afaka mahita nytolotry ny traiteur chef Aina rehetra nareo manao mariage manao cocktail manao zavatra be da be dia tsy maintsy sura fa misy zavatra mifanentana iarahantsika miasa ao anatiny eo. Vao miditra ny vavahadin'ny palais des sports dia mahatazana avy hatrany ny Tranoeva ny traiteur Aina. Eo amin'izy ireo izay ahafahana manjifa karazan-tsakafo eny an-toerana no azo anaovana famandriana ihany koa ho amin'ireo fety aman-danonana isan-karazany. Any ivelany taoriany hetsika nataony iraky ny tafika frantsay tao Benin dia votsitra androany ny takalonaina ny tanan'ireo jihadista tao amin'ny efitry Sahel. Misy efatra izy ireo raha ny tatitra miaramila frantsay dia roa kosa no namoy ny Aina vokatry ny fifandonana ny tranga tao anatin'izany. Takalonaina miisa efatra ahitana teratany frantsay 2, amerikanina 1 ary koreana tatsimo no vototra androany taoriana etsika notarian'ny tafika frantsay tany avaratry Burkina Faso. Raha tsy aivina dia ny voalohany volana meteo no tsy hita rehefa niala tao amin'ny tranony vainianany ireo mpizahatany frantsay 2 niaraka tamin'ny mpitarika azy ireo. Ity farany kosa no hita faty efatra andro tao aorian'izay. Mbola tsy fantatra mazava kosa hatreto ny mahakasika ireo takalonaina 2 hafa raha ny fampitam-baovao. Miaramila avy amin'ny tafika frantsay 2 kosa no maty nandritra izany araky ny tatitra. Hatreto mbola tsy nisy ny vondron'olona nilaza ho tompona andraikitra tamin'ireo fanaovana takalonaina ireo. Irasan'ny maro kosa ny fanonana ny vondrona jihadista ho ambadika izay.
izay ny vaovao avy any ivelany a mialohan'ny idirantsika ao anatin'ny tapany faharoa dia andeha aloha ampatsiahivina ireo vaovao isan'ny nisongadina tao anatin'ny tapany voalohany tao anatin'ny actu satria dia nafindra ny fianaran-tsoa ilay lehilahy namonona faty any nana tovavy hita faty teny mozole efa taona lasa izay tokony mbola nefa sady antelivozina 10 taona ao tsy hafa ity lehilahy ity raha ny fitaraina ny fianakaviana. Tazomina vonjomaika ao amin'ny fonjany iosy kosa ny lehibe ny ratsa mangaika ny vomiera maleo tena misana ny fifidianana any antoerana na ny CED ary dia nisana rahantsika ny vaovao mahakasika io. Iroso amin'ny fandaniny ilay volavolan-dalàna ny feny teti-bola 7 sy 4 ny filakevitry ny minisitra raha ny taratasy fampahafantarana navoaka ny fiadidina ny Repoblika Androany. Ireno isan'ny niarahantsika tao anatin'ny izay tapany voalohany izay andeha aloha isento miverina eto indray rehefa avy eo anolorananao ireo zanam-pandarana tahaka ny tsidiparitra ny oyanao sy ny hafakely.